Ao anatin'ny fiarovana ny tontolo iainana indrindra fa ireo faritra voaro nahazo famatsim-bola mitetina hatrany amin'ny 220 tapitrisa euro avy amin'ilay banky allemana ho an'ny fampandrosoana na ny KfW ny orinasa misahana ny faritra voaro efa PBM no ahafantarany be sy ny maro azy. Arahantsika eto anatin'ity sary ity ny fanaovadoson'ny fifanarahana teo amin'izay sehatra aizay. Nanolotra fanampiana rahabola mitetina 220 tapitrisa euro ny Fondation pour les aires protégées na FAPBM, ny banky allemana ho amin'ny fampandrosoana na ny KfW. Nivoatra nandritra ny lanonana fifanaovatsiny hitetsy amin'ny ministeran'ny vola sy ny teti-bola etsy Antaninarenina fa ho famatsiana maharitra ireo asa maro samihafa eo anivon'ny faritra voaro malagasy ny tantanany Madagascar National Parks izao fanampiana zao. Amerenana indray ny lazan'ny Madagasikara amin'ny manosy maitso azy no himaty matesana hoy ny ministra ny vola sy ny teti-bola. Ahafahana foana zany miaro an'ity tontolo iainana ny Madagasikara ity. Raha mijery ny carte Madagasikara tsika efa hita ihany fa tsy dia tena maitsomaitso firy intsony. Ary izay no tena hoe zana zany mba hiverena ilay teny filamatra tany aloha hoe Madagasikara nosy maitso mba tena voakazy araka ny tokony izy tokoa ny tontolo iainana fa fikajiana zany tontolo iainana zany dia midika fampandrosoana zany. Ary olona maro be araka mivolaza teo no voakasika mifanasarana an'izany fiarovana ny aire protégée zany. Etsy andaniny zany maro ireo tombontsoa ho azy vokatr'izao fanampiana rahabola izao. Ho fiarovana maharitra ireo valan-javaboary sy arena voajanahary eto amintsika ary ahafahan'ireo vondron'olona fotony mahazo fidiram-bola ihany koa. Tafiditra ao anatin'ireo firenena misy 12 voalaza fa manana ny megadiversité na arena voajanahary maro tsy tambo isaina i Madagasikara satria dia hita ao aminy avokoa ny 3/4 ireo zavaboary misy sy manerana izao tontolo izao.